Ao anatin'izay fandraisana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora andihan'ny fahafolo izay tanterahana any Antsirabe ity, izay omaly faharaikambitelopolo volana aogositra moa no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy izay GMJ Mada andihan'ny fahafolo izay, dia efa vonona avokoa ireo fodidravitrasa momba ny rano fidiovana ary ny fanadiovana entina handraisana ireo mpizaika maherin'ny efatra alina any antoerana. Raha ny ambaran'ny teo anivon'ny ministeran-drano ny fidiovana ary ny fahadiovana dia tsy ahina nisy ny fahatapahan-drano any antoerana, satria efa nisy ny paikady sy ny fepetra no raisin'izy ireo ahafahana misoroka an'izany andinindin'izay no arao atao anatin'ity fanadiadiana ity. Tsy ahina nisy ny fahatapahan-drano ao Antsirabe mandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora andihan'ny fahafolo, satria dia efa nisy ny paikady entina isoroana izany any antoerana amin'ny alalan'ny fametrahana groupe de secours ao amin'ny toby famokaran-drano ao Andraikiba izay ampiasaina raha misy fahatapahan-jiro, ary koa ahafahana mampiakatra ny rano mamatsy ny ponina Antsirabe izay natao ahafahana miaro izay fahatapahan-drano any antoerana izay. Nitarina tamin'ny alalan'ny famatsiana fantsin-drano jirama mitsinjara ho an'ny mpampon-drano misy 20 fanampiny koa ireo fodidravitrasa famatsiana rano fisotro madio ho an'ireo mpizaika misa efatra alina ho an'ny toby mandany resaka. Misy ihany koa ny fahitehirizan-drano fanampiny misy 150 mahazaka eo amin'ny 20 litatra tsirairay avy eo ho an'ny toby roa lehibe mandany resaka sy antsaha tanteraka ho ampiasaina amin'ny fizarana rano fisotro mandritra ny fanokafana sy fanakatonana izay ho atao amin'ireo toboro ireo. Eo amin'ny lafin'ny fanadiovana sy fidiovana kosa indray dia toerana misy 850 andraisana ireo mpizaika ireo no efa nametrahana toerana ho ampiasaina amin'izany, toy ny fanavaozana sy fanatsarana toeram-pivoahana misy 330, toeram-pidiovana misy 220, pompon-drano misy 520 ary fitaovana fanasana tanana ho an'ny toby mandany resaka, ny fametrahana toeram-pivoahana vonjy maika misy 200 miaraka amin'ireo toeram-pidiovana misy 200 mifanaraka amin'ny kabone mobila misy 20 ary blok sanitaire na koa toerana fivoahana sy fidiovana iray ao an-tsahany tanteraka ary 6 ao an-tampon-tanàna Antsirabe. Fametrahana fitaovana fanasana tanana misa 50 mahazaka 20 litatra ary fanentanana ho atao izay rahana amin'ireo sokoto eo amin'ny lafin'ny fiodiovana izay dia isan'ny paikady napetraka ao amin'ny tanàna Antsirabe.